Ay! Tanla sang sa na marin nga maswa kula tamare mga tungan marin mitay nuwa suwa. Akal vifi twasin via singa na zao. Ni manyero avia vansukela sin fangina ar masuan munya. Volambetoaka 2018 ao Manandriagna. Ny 23 ka hatramin'ny 26 aogositra 2018. Alakamisy 23 aogositra, fandraisam-bahiny, zara-trano, famonoan'omby, velatsihy, toakaja, rija. Zoma 24 aogositra, fanokafana amin'ny fomba ofisialy, carnaval, fitsenana sy fidirana an-kianja, kabary, sokelabe, fitsidihana ny stand, faly, rango, fanorongana, fampisehoana ara-kolontsaina ho an'ny isam-paritra, isan-distrika, isaky ny kaominina. Amin'ny enina ora hariva, alimbelona, hafanain'ny artista maro, arahany korana mandra-maraina, fifaninanana fitafy sy taovolo betsileo, fifantenana ireo vehivavy mendrika volambetoaka 2018, fiandrasam-pototra iraisana. Asabotsy 25 aogositra, mitohy ny hetsika ara-kolontsaina, fora zaza faobe, tevika ho an'ny zazavavy, fangataham-bady, fifaninanana ara-kolontsaina isan-tsokajiny. Hitohy ny alimbelona amin'ny enina ora hariva, ho hafanain'ny artista nasaina. Amin'ny sivy ora alina, kotorobo ho an'ny daholobe. Alahady 26 aogositra, famaranana amin'ny fomba ofisialy ny volam-bedoaka 2018. Fifaninanana ara-panatanjahantena nentim-paharazana, adin'akoho lahy, ringa, tolon'omby, fizarana loka, fanolorana ny faneva ho an'ny distrikan'Ambositra. Mafana lanonana. Gasy to gasy, Oladad, Dasety, sira mpanaka tsy ampoizina. Volam-betoaka 2018, ato Ambovombe Centre, distrikan'i Manandriagna.